na fanda na na kufingai fatani miaina ana demokrasi si fafana mani evta imata kasiya rejenta wakanda la la ba ana fina na reo amzai asa na reo zaiyan dia adi dnai ni mafatia na reo manuluana ni adidi ia la mana fa araka lala pandrena andin fa roa mzat andalana fa tel izay mivakitra izao dia fivoriana telo andro isam-bolana no atokana amin'ny lahadinika izay nitapahany antenigera araka ny fitaviany vondro mba vondro ny mpanohitra ao amin'ny antenimiera-pirenena ary voankasika izany koa ny vondron'ireo vitsialisa. Noho izany dia tsy voatery ary velana eny an-dalambe no anehoany solombavam-bahoaka ny heviny fa anjaranareo mpanohitra no mitaky ny fiampiarana io voalazany lalam-panorenana io mba hitondrana ny ady hevitra eo amin'ny lampany ampenera pirenena. Raha tena miantsara amin'ny fombahoaka tsika amin'izao fotoana izao dia fantatsika fa aleo mikorotana sy ny tabataba ny vahoaka malagasy ary mitaky mba hisian'ny fitoniana satria mila asa izy ireo, mila filaminana izy ireo a, mba mila fitoniana izy amin'ny fiainana andavanandro a. Zany zao manjaky raha amin'ny Madagasikara ka aoka samy hotony isika. Dia zay no ambaranay teo hoe sokatra raha varavarana raha misy fampidiniana tokony ho atao a, fa aoka ny vahoaka malagasy hiasa ampilaminana fa zay ny tena hitan'izy ireo a, zay ny feomangina any ambany ravikazo rehetra any. Mbola miatrika ny krizy ateraky ny aretiny tsika zay mandripaka maneran'izao tontolo izao ary isika dia ao anatin'izany. Ka raha izao no mbola amboly fifandrafiana indray sanatria dia ho dobo ty fireneny ity na ho rendrika mihitsy ary tsy misy anavahana io fa dia samy rendrika eto daholy. Ka dia aoka samy heritreritra tsara alohan'ny anaovana ny asa fanakorotanana, ny asa atao hoe mikisikidy mila voatsiary fa vita ao anatin'ny fampidiniana avokoa ny problema ka aoka tsika hifampidinika. Fa raha sanatria nizao no mbola miverina fanondrony indray ny krizy ara-pahasalamana, mbola mpino krizy politika. Ianareo izy a manana zoo manana telo andro anaovana an'le izy ao fa ny olana ao anatin'le izy mbola tsy mipetraka le structure an'le fanoerana au niveau ny assemblée nationale. Zay mbola manana droit na vice président ao aniveau ny assemblée nationale, septième vice président filazana azy. Donc raha tsy mipetraka zany le structure de tsy mipetraka le izy satria le ao amin'ny assemblée nationale ke tiany maiana nge ny opposition e fa mbola tsy ny hoe ny vondro ny mpanohitry. Donc zany makaiza zany le olona tsy manana député nefa opposition zonareo izy no mitaky an'izany, nareo izy tokony mitaky an'izany. Donc mbola ho takina aloha zany le isin'le rafitra ao anatin'le assemblée nationale, tokony takinareo izy le zo ny vao nivoan'ny assemblée nationale aloha tokony taky ny mpanohitry de voataky zay a de omena zay vao mandeha iny zavatra teneny izy zay vao miexista le hoe ao anatin'ny assemblée nationale zay anaovana an'le izy fa mbola tsy mipetraka le izy fa mbola mila takina. Fa ny tena marina tokony tsy takina akoriny ary fa constitution io fa mipetraka ho azy.